Faly miarahaba indray ny mpankafy ny fandaharana ny nahandro rehetra. Coucou! Alaivo ary ny stylo sy ny kahie fa tonga eto amin'ny fotoana izay iarahantsika indray. Tsy hanome recette foana ho ahy za fa hampiofana mihitsy ao anatin'ity fandaharana izay iarahako aminareo ity. Miaraka amin'ny CFPNI izany amin'ny cuisine et pâtisserie. Androany indray tsika dia hiresaka ny ingredient na ny akora pomme. Mbola ao anatin'ny fotoanan'ny tsara tsika izao. Ny pomme izany, pomme dessert ilay izy fa tsy pomme de terre. Ity ny pomme izany misy isan-karazany. Dia androany aho mampianatra hoe tsy dessert fotsiny ny azo anaovana ny pomme fa azo atao entrée, azo atao ihany koa accompagnement ary azo atao dessert moa mazava ho azy. Mbola azo atao gâteau sy mofo ihany koa ary izy. Fa androany tsika dia hianatra taillage vitsivitsy na découpage vitsivitsy izay hitantsika amin'izany ny antsoina hoe pomme en quartier. Ny pomme en quartier izany dia raha ity ilay pomme dia tapahantsika izy aloha, zaraintsika anankiroa. Rehefa avy zaraintsika anankiroa izy dia azontsika alana avy hatrany ilay voaniny ao anatiny. Atao toy izao. Alana ohatran'iny dia atao toy izay koa ilay anankiray. Afaka izy izay. Efa nampianatra foana ezahana mba tsy apetraka eo ambony planchette ny efa eritreretina ho fako fa mba ilay sakafo ihany no ataontsika eo ambony planchette. Mila ianarana izany ary mila tadidiana fa rehefa tonga ny fotoana anaovanao fifaninanana izay atao mivantana eto amin'ny CFPNI dia mila hay sy tsaraina izay zavatra izay. Hiditra amin'ilay hoe pomme quartier tsika, quartier. Iny efa avy nozaraina roa, efa avy nalana ny voaniny tao anatiny, dia mbola zaraintsika anaky roa indray koa izy. Dia avy eo mbola zaraintsika roa ilay ampahefany teo. Izao izany lasa quartier ilay pomme. Fananiko tsy mivoasana ity fa anehoako anareo an'izay hoe ireo ilay pomme quartier. Fa hiditra kosa antsika amin'ny antsoina hoe pomme en étoile. Averiko pomme en étoile. Ataoko eto izany ilay pomme en quartier. Ireo izy Dia miditra indray. Izy ireto moa izany iry izao afaka tonga dia raha voavofy izy dia afaka ataontsika an'izay entrée na accompagnement izay. Fa ilay pomme en étoile kosany dia ataontsika décoration. Ahoana ny anaovana an'izay? Tapahana aloha izany ilay base. Ilay aty amin'ilay kelikely izany ny alaintsika, tapahana aloha iny mba tsy handehandeha izy. Izay aloha izany ny antony hanapahana an'ilay base foana. Mipetraka izany ilay pomme. Faharoa, eo amin'ny 1 centimètre eo dia didiako boribory. Tsy ataoko hatrany ampovoany anefa. Eo amin'ny 1 centimètre ohatran'ity, ohatran'ity ity fanondro amin'ny tanana ity izany Mety foana izay habehany fa ohatra izany ameko izany iny. Dia tsy ataoko lalina be izy fa avelako ny eo ampovoany hijanona. Rehefa vita izay dia tapahako anankitelo ity paoma ity hatreo amin'iny. Izany hoe ataoko moramora ihany izany mba tsy ho tapaka hatrany ambany. Henokenoka ihany izy hoe tokony miala izy nefa tsy tapaka ilay any ambany. Raha aloha no tapahako mihitsy dia ho hitanareo izy hoe iny miala. Ao iny izao ilay base navelantsika eo. Dia telo ozy izy ihany resaka teo, izany hoe lasa triangle izany ny eto ampovoany eto izany lasa manome forme triangle. Izany hoe ity indray izany ataontsika toy izao. Tsy tapahana hatramin'ny farany ihany izy Raha ohatra izy ka atahorana tsy ho tody ihany dia mbola ampiako kely ny ato aloha. Ao. Afaka indray izay iny fa tadidiko ihany ny toerany. Dia le farany a, ty voalohany a, dia ty ny faharoa a, dia le farany a indray. Zao. Rehefa vita izay dia averiko eo ihany izy amin'izay tadidiko. Fa kosa raisiko tsirairay izy a, ary trancher-ko. Rehefa mi-tranche anazy nefa a, dia le ambany iny a, somary ataoko ngezangeza. Ary tapahako hatramin'ny farany. Tapahako hatramin'ny farany. Ohatr'izao a. Io zany izao izy a, mi-trancher-na ohatran'io. Hita a? Zay. Rehefa vita izay dia averiko eto amin'ny toerany fotsiny izy aloha, dia raisiko indray ilay manaraka. Trancher-ko ilay ambany ihany ny ataoko ngezangeza a. Trancher-ko a, ohatr'izao. Iny izany izy misaratsaraka ohatran'io koa a. Dia averiko ato ihany a. Dia avy eo amin'izay ity koa ataoko ohatran'izay. Ilay ambany iny ihany ny ataoko ngezangeza dia ny ambony ataoko antonontonony. Rehefa vita izay dia atosiko amin'izay a, ohatran'ilay nanao éventail teo. Atosiko moramora daholo izy rehetra. Atao mitovitovy, atao mitovitovy a fomba fanosehana anazy. Iny. Iny izao indray a, ohatran'iny. Dia alefako indray a, tazomiko ity a, dia ato indray aho izao. Ahisako a, ilay ambony indrindra. Dia alefako ny manaraka, dia alefako ny manaraka, dia mahazo an'iny indray. Dia ilay farany a, alaintsika dia atao ohatr'izay ihany koa. Ahisaka kely tsikelikely, eo amin'ny demi centimètre eo foana isaky ny tranche anankiray. Dia ahisakitsika, somary tandrintandremana kely an, sao dia milatsaka ilay sasany. Raha milatsaka ary anefa izy an, dia azo averina ihany fa tsy hoe mampatahotra akory. Dia io izany an, ilay dia azontsika decorena zavatra kely izy an, ilay eo amin'ny tampony eo. Afaka asiantsika menthe na herbe kely anankiray ataontsika décoration. Io indray izany ny pomme en étoile izay décoration atolotro anareo androany. Akaina kely ary tsika aloha, averiko kely aloha ny fanaovana anazy. Ity pomme anankiray nalana aloha ilay base tany ambany mba hahatonga anazy tsy hihetsiketsika. Faharoa, asiana eo amin'ny un centimètre eo boribory manodidina kanefa ny any ampovoany tsy tapaka tanteraka. Fahatelo, didiana anankitelo ny sisiny ary tsy tody hatrany ambany fa mijanona ilay base. Rehefa vita izay, raisina tsirairay, lobe moa no itenenana an'iny faritra kely iny, raisina tsirairay iny lobe iny dia trancher-na, trancher-na manifinify dia rehefa avy eo averina eo amin'ny toerany. Atao toy izay daholo ilay lobe anankitelo. Rehefa vita izay dia atosika kely daholo izy, atosika kely daholo izy dia iny amin'izay no mamoaka an'ilay forme étoile. Izay no mahatonga anazy hoe pomme en étoile. Tadidio izay an, raiso an-tsoratra, mamerimberena any an-trano an, fa ho avy ny fotoana anankiray an, izay hiarahanareo mivantana amin'ny CFPNI ka hifaninana hanao an'izao karazana découpage izao hiaraka amin'ny Télé Sicel. Izay indray ary ny fotoanantsika androany an, dia manantena fa hiaraka amiko eto foana nareo isa-maraina. Aza adino ny cahier stylo a! Ary ianao io, mbola ho avy aty amin'ny CFPNI ianao a, hanao ny fifaninanana ka hisitraka an'izany formation ato amin'ny CFPNI izany na hiara-hanao tournage hiaraka amiko eto. Izay indray arany a, fa rahampitso indray.